Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina, ny zoma 19 desambra 2025 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny sabotsy 20 desambra 2025 amin'ny 6 ora maraina. Samia mailo sy mitandrina hatrany isika mpampiasa ranomasina na tsy misy aza ny fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny mpomba omby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, hanorana malefaka miatoato. Avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. An'onja be ny ranomasina, haavon'ny onja hanodidina ny 2 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro. Hanorina malefaka amin'ny faran'ny fe-potoana. Avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. An'onja be ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Hanorina tandrifin-drahona misitokotoko. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray. Anozabe ny ranomasina. Haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Andrahona vitsy. Ho avy atsinanana somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora rehefa manalavitra ny morontsiraka. Anozabe na hery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Hisy alon-drano avy atsimo atsinanana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankapoho. Andrahona misitokotoko mety arahana orana tandrifin-drahona ny alina. Ho avy atsimo atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Ankapoho hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Hanorina tandrifin'ahona ny alina sy ny vao maraina. Ho avy atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny atoandro ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Tanjona vilan'andro hatrany Analalava. Hanorina tandrifindrahona ny vao maraina. Ho avy atsinanana atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 20 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra na avaratra andrefana kosa ny atoandro ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja hanodidina ny 4,5 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Pombaomby. Hanorina tandrifin-drahona vitsy eo anelanelan'i Nosy Be sy Analalava. Andramina sy tokotoko any an-kafa. Ho avy atsinanana ny rivotra eo anelanelan'i Nosy Be sy ny tanjona Pombaomby ka ho 20 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa amin'ny ankapobeny any an-kafa ka ho 10 kilometatra isan'ora. Ho tonga adin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja 4,3 hatramin'ny 4,7 metatra.